Tu vois ça, Richie? Ouais. Alors ça, là, c'est le produit ordinaire. Tu vois? Mais cette Blue Magic, deux fois la puissance. Je veux dire, c'est le truc le plus pur que j'ai vu dans la rue. Assez fort pour être fumé. Iza move, iza flair, iza play, iza skank, iza cock, iza kraty. Na zato taogna maiky nigga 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 tsy magneky mbôlo faty. Album spartiate, black rap overdose, adalana music. Hoe za solo zany. Io longany marina hoe zao zao za décidé fa ela be ntegna fa te hagnano an'io, fa entomanana mbola tsy ao zany. De amizao tsy hoe efa ao zany loatra, fa mba fa misy zegny hoe ahavitagna le iketrehana ananjy, de zany gn'antony niketrehako hoe zao vao miketriky album solo. Black rap overdose, black rap overdose. Gotta dope, gotta dope, inna the Samby tiako zegny hoe karaha hoe nandalovanao zegny raha jiaby e, ary tianao koa zany. Tiako le monde old school, de tiako koa le monde new school, nandalovako zegny jiaby reo. Or zany niketriky ny album, tiako ahazo zegny, samby tiako ho tiaka aby zegny olo jiaby am'le jeune aminjao sy le ba olo zokibe taloha. De nataoko le Samby Tiako igny agnaran'le album, hoe mahazo zany ny zokibe, mahazo ny zandrikely. Za lasiteo moa ampovoany, automatika igny. Côté longany voalongany indrindra hoe misy le drill, igny zany le efa iaraha-mahalala fa aminjao igny. De misy koa le boom bap be regny na zoky misy tamagiringiriny zay ao, fa nisy taloha fa neken'ny ry zalahy naherigna am'le album. De mahazo koa zany ery ngiahy ery Real Fok-n'ny Tamaga, ery Menoty, ery Izy Faty, old jiaby regny zany agnatiny ao. Zay teneniko hoe nahazo zany, mahazo zany ny old be, mahazo le amizao. Black rap overdose, black rap overdose. Gotta dope, gotta dope. Ah, le izy aloha aminjao nezahako atao agnatina clé USB le album. De le clé USB zany misy afaka anao zany ohatra mividy zany anao, sady mahazo clé USB no mahazo album. Taloha moa misy za nagnano za koa hoe juste telo foagna zany le izy CD. Fa le izy CD reo zany efa prix trop be, de zay bandy aisé ihany zany mety hahazo anazy. Fa izy zany anaty clé USB izy. De sady mahazo clé USB zany anao no mahazo album Samby Tiako. Ia. Aiza ividianana anazy raha ohatra hoe? Za foagna zany cliquena karaha ataoko magnano business reo zany, karaha an'io foagna koa zany ataoko. Taloha zao ohatra za magnano livraison na t-shirt, manao livraison na rhum drill, de amin'iny ndraiky za magnano livraison na album Samby Tiako. Fa manipiraty anare, karaha tikina sy mamo, mahazo trap, maresaka lava. Za foagna cliquena, mi-clique anao amy Sabodak Gang, na fa misy numéroko, zay managna numéroko akagny de mahazo an'ireo produit reo. Misy zao Mananara magnafatra vao tsy ela, Fort Dauphin, tongako akagny le produit, tonga amy ry zalahy, karaha an'zany. Raha Sabodak avy azo tegna kôzina hoe rappeur entrepreneur? Possible, zegny le nofinofy mihitsy zagny, de afaka atao tsara mihitsy zagny ka. Black rap overdose, mapa all on up baby. Yeah. Diagna posy maregny King Kong. Zay le nanaovako misy titre-ny akao le hoe Avaizo. Le Avaizo io zany mamaragna an'le new school am'le album. Le Avaizo zany miaraka amin'ny Kajibasy, de D-Joy, de Ziggy. De vao tapitra igny to de miditra am'le talôha ndraiky miaraka amy Jopa Bango, Kakanjila. Zay mifagnaraka mihitsy zany reo titre roa reo, le ringahy manjovy akato sy manjovy akato am'le piste. Tsy vorondolo tratrandro izy io, fa Zagnahary mampisaoma hay. Anao tsy tiala ambony piste, ko sabotaka comme freestyle, ko misy Ah, tsisy an'ery ry zalahy, satria tsy nampidiriko an'ery ngiahy takao zany, fa za zany efa nitady mba zavatra vaovao zany ho regnin'olo, satria regny efa mpiaraka aminahy foagna hatram'izay, ery Shadow karahan'zany, ery Jess. Vao tsy ela koa zay nagnano album igny, de tiako zany raha vaovao mihitsy zany agnatin'le Samby Tiako e. Un bac, deux bac, tout bac, Sabdak, Biggie, Tupac. Am drill efa mopak, hatreto longa za mbola mitraky. Na big boss na matraky, za Jesosy ny rap gasy tsy kely. Na misy mpagnaratsy za mahery, tsy mavozo mely amele. Andi izako ele. Efa navako akagny aloha le hoe Mahereza, de am'farany Mahereza io misy le jaquette sy le hira, tapan'le hira akao fa misy Samby Tiako, le mitondra agnarana Samby Tiako igny mihitsy zagny tsy maintsy mivoaka koa igny atsy ho atsy, fa efa magnomagna an'le clip zay ao, satria le clip zany tonga de trop be, de miezaka magnano raha tsara foagna zegny e, zegny le objectif hoe mba tsara take, de mba miezaka ho tsaratsara an'igny foagna zany, de zegny mba somary ma Na izy ny lalagna anao tsy natsiaro na za fô tratra ny fitaka ankolaka atidoha jiaby nipoaka. Raha za aloha jiaby tiako, fa noho le question-nao amizay de za miteny Samby Tiako igny, de le farany. Farany. Ya. Tamagy. Ya, Tamagiringiriny, satria igny zagny hoe tsy nagnampo zagny za tamin'ny voalohany niresaka an'igny projet igny, satria manjoko be regny moa zany sasany a, le rappeur puriste zany le tiako tenenina aketo, sasany am'reo zagny na andeha hiara-hiasa aminanjy anao a, tratran'le raha ataonao zagny. Taloha môkany rappeur sy boss band le mifamiady, am'zao ndray zagny rappeur samby rappeur ndraiky zagny mifamely, de le agnantognona an'i Heringahy zagny andeha hiresaka an'zany tamin'ny voalohany longany za hoe osiko hoe ataoko hoe réussir ou mourir e, soit zagny Heringahy mi-accepte an'le raha, soit Heringahy magnano non de ajano, de ndresako Heringahy hagnano an'le agnerigna an'le Tamaga hiringiriny igny zagny za, de menottes aloha ndresako voalohany, de ni-accepte-n'i Heringahy le raha, de antony nagnaovako an'igny koa hoe Tamaga hiringiriny naverigna, menottes zagny nitantara taminahy hoe niara-niasa tamina bandy tantanà zaho izy ningahy, tsy resako eto agnaran'ireo bandy reo an, de le raha koa zany tsy tsara asitrika e, de zagny la verte le Tamaga hiringirina zagny, Tamaga zagny edy izy an, de bandy tantanà reo zagny nagnerigna an'le son niaraka tamin'izy, tamin'ny menottes, or nalan'ny Heringahy ny menottes, de nen'i Heringahy foagna najanon'i Heringahy takeo: "Ahoana e, tafitama?" Non, elisany tsy tafitama, de zagny nagneregnako an'le raha hoe zay tafitama mihitsy nagnerigna an'le raha. Le raha zagny sans respect, tsisy haja zagny le. Normalement tokony miteny Heringahy hoe: "Oh, zao lesy ino afaka atao", na hoe najanona, fa le Heringahy nataon'i Heringahy de menottes tantaran'le raha taminahy, malahelo ingahy, de nagnanangananay projet le raha hoe aleo aherignatsika fa tsika Tamaga. Fakofako misakafo dialamako aza mamono tegna fadio nama tsy nisy hajana anao na pirafesiny anao na vezivezy. Izy aloha tsy dangereux fahitako ananjy e, satria miteny zany za e, za miresaka hoe zava-misy, za tsy miteny agnarana n'olona mihitsy akao, fa zay mahatsiaro voatifitra angamba mety ho tezitra be am'le raha, fa za tsy miteny hoe riano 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 izy teneniko io, fa izy zany zava-misy amin'izao le tantaraiko hoe misy raha tsy norme de tantaraigna, fa tsy voatery hoe hangina foagna zagny e. Matetiky koa zany antsika, indrindra zany mpagnano mozika zagny, na antsika rappeur zany na ino, antsika zany mitovy amin'olo jiabijiaby hoe afaka mitantara raha, afaka magnatoro hoe misy an'izao, de aleo tonga de tantaraigna zava-misy, fa tsy hoe asitrisitrika akagny foagna de hitantara, ohatra hoe tsy miteny ny sasany za, fa ohatra hoe resa-pitiavagna foagna ohatra de tantaraiko, na hoe resaka amina revy foagna de tantaraiko, fa mba afaka mitantara hoe zao zava-misy amy quartier, zao misy à Madagasikara, de zany mahatonga anahy mitantara an'igny Malagasy Faleo igny le teneninao zany raha azoko tsara, ya. Alamino, alamino e, alamino, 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 alamino e, saboraha aminay, saboraha aminay, na manamboarana tsy fomban-drazana tsambela mi. Efa tsy andro aloha zay a, fa ataoko hoe mois angambany, sady za koa zany tamin'ny 2018 19 efa nieritreritra ny album io, fa zao zagny izy zay vao ketreko io, fa ela alongany niketrika ananjy teo, de tokony efa ho vita zagny izy zao normalement, fa nisy problème kely tamin'ny feo, de voatery naherigna taty, satria na voafafa disque dur jiaby, tonga de voafafa, de naheriko aty, fa vao maika tsaratsara lakan-drano nafindra ozy ny olo maventy zay, tsaratsara am'teo. Hiajana anao na pirafesiny anao na veziveziny anao na raha teny fonao miala miala fô mijaly fonao ndana ndana. Hira vaovao mihitsy, olo tsara mbola tsara regnin'olo mihitsy zany ny hira jiaby akao agnatin'ny album, ya. Sao de misy raha ambara aloha raha Sadaka? Raha azoko ambara zany zao e, amitsika mpagnano hip hop zany, mpagnano mozika, antsika zany aza faly hoe mifagnenjika ary, mifagnenjika aty, fa antsika raha mivondrona mahavita raha tonga de glady be mihitsy. De zany le atoroko am'le samby tiky ao hoe même new school, même old school, kô miaraka io a mahavita raha ça va be mihitsy. Izy zany karahan'zany, karaha za zao amina côté za tia rap américain, avy tamin'ny agny zokibe tao, zokibe Tefa zay, Stefano, izy nahaizako hoe hip hop, hoe migona hip hop, izy nampitandregna anahy resaka hip hop zany tamin'ny tanàgna taketo e. Izy foagna mpamatsy anahy hoe misy album zao ndraiky Nazy tonga de omeny anahy, nefa izy nilogna tagnatin'ny hip hop ihany a. De tiako tenenina zany hoe antsika kô mifagnampy, miara-miasa, mahavita raha goavagna be tsika, fa aoka le hoe ghetto ary zao, fagnenjika ary, tsy mahazo mandeha aty, aoka zay zany le tiako tenenina. De avy eo any zokibe le mpagnano hip hop be regny zany, tsy hoe kely moa zany nenay, fa izy zany tsy tsara zany le hoe ohatra hoe za zao de tsy afaka hitandregny nen'ry, na hoe ry zao de tsy afaka hitandregny nen'ty, igny zany tsy mety, alao agnaty loha zany fa tsy hampandroso antsika zany, zay le tiako tenenina. Merci. Yeah. Alamino, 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 eh. Alamino, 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 eh. Alamino, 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 eh. Sabura he gomna, sabura he gomna.